Fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny raha Jehovah vao mahasoa. Ho amintsika rehetra ny ry havana malala ho ny tompo ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesoa Kristy tompontsika. Ndeha hidera sy ankalaza anome voninahitra ny tompo isika amin'izao ankehitriny izao. Ny salamo fa 450. Salamo fa 450. Asandratsika ho fideratsika an'Andriamanitra manontolo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Salamo fa 450. Izaho tian'i Jehovah satria efa nandre ny feon'ny fifonako izy, satria efa nanongilana ny sofiny tamiko izy. De iantso aho raha mbola velona koa. Niodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nahazo ahy ny fahorian'ny fiaina tsy hita, nahita fahoriana sy alahelo aho. De niantso ny anaran'i Jehovah hoe aho, Jehovah, mifona aminao aho, vonjeo ny fanahiko, mamindra fosy marina Jehovah. Eny miantra Andriamanitsika, miaro ny kely saina Jehovah, reraka de namonjy ahy izy. Miverena ho amin'ny fitsaharanao ry fanahiko. Fa Jehovah efa nanisoanao, de namonjy ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao, sy ny masoko tamin'ny ranomaso, ary ny tongotro tamin'ny fahatafotoinana. Andeha ho anatrehan'i Jehovah, eo amin'ny tany ny velonao. Nino aho? Iteny tokoa aho, mahantra indrindra, hoy izao tamin'ny fahatairako, mpandainga ny olona rehetra. Inona no avaliko an'i Jehovah no ny sorehetra nataony tamiko? Handray ny kapoky ny famonjena, ka iantso ny anaran'i Jehovah. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny, eo anatrehan'ny olony rehetra. Zava-dehibe eo mason'i Jehovah, ny fahafatesan'ny olony masina. Indrisy Jehovah, mpanomponao tokoa, eny, mpanomponao sady zanaky ny ankizivavinao. Namany fatorako ianao. Ianao no aterako fanatim-pisaorana, ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny, eo anatrehan'ny olony rehetra, de eo akianja ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalemo. Alleluia. Amen. Sila
Tomponay tsara indrindra, indreto izahay midera mankalaza sy manome voninahitra anao, fa Andriamanitra be voninahitra ianao, ary ianao no tena mendrika ny ody araina, mendrika ny ody araina ianao no ny asanao, asanao izay mahagaga loatra, tsara sady mpanao ny tsara ianao, mendrika ny ody araina ianao, no ny fitiavana tsy mba miova izay asehonao aminay isanandro. Mendrika ny ody araina ianao, fa tsy misy fisainana na fahalalana na fahendrena izay mahaleo anao. Midera anao izahay, mankalaza ary manome voninahitra anao, fa tsy misy soana nanay azo arina aminao. Ianao no Andriamanitray, Tomponay, mpanjakanay, herinay, tanjakay, fifalianay, fanantenanay, mpamonjinay ianao, mpiaro anay ianao, mpikarakara-nay ianao, mpamelona anay ianao, mpitahy anay ianao. Raha io, indreto izahay, amin'izao ankehitriny izao, mankasitraka, mankatelina, ny fitantananao anay, ho anitra manim-pofo ny ao anatrehanao anie, izao fideranay ianao zao, na dia tsy ampy ny teny entinay manambara ny fahatsaranao, no ny akelezany sainay, no ny akelezany teny ihany koa. Ianao Andriamanitra, no andray eo ny fiainanay, izany fideranay ianao zany. Eny, ho anitra manim-pofo ny ao anatrehanao anie, ny fahavelomanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Italiana,
Tenay tsara indrindra, misaotra anao zahay. No fidinao sy no fantenanao mba ho anisan'izay manompo anao. Ianao tokoa no nifidy anay sy niantso anay ho amin'izao fahasoavam-be izao. Misaotra anao zahay fa afaka manompo anao. Raha ny herin'ny tenanay ihany dia tsy ho afaka nanao izany akory izahay. Raha ny tsy fahombiazanay no jerena dia tsy ho anisan'izay mpanomponao izahay. Nefa endre zato fitiavanao. Misaotra Tompo, misaotra fa sarobidy loatra izao fitiavanao izao. Misaotra no ny famonjenao Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Nanaiko fato ho anay ianao. Nanolotra ny ainao ianao mba hisolo heloka anay. Misaotra Tompo, misaotra indrindra no ny teninao masina zay enoinay isan'andro. Azonay raisina, mampahery anay, manoro anay ny lalaka lehanay, mananatra anay, eny, mampianatra anay ny sitraponao koa. Misaotra Tompo noho izany. Misaotra no ny amin'ny fananao masina izay nanisino ny tombo-kase anay. Sarobidy loatra izany. Misaotra Tompo malala. Misaotra no ny asanao izay nankininao taminay. Fantatray fa vitanao samyrery izany. Nefa akory ty fitiavanao anay dia no tendrenao izay ho amin'izao fanompona izao. Satria tianao akaikinao izahay. Tianao ho eo anilanao. Endre Tompo zany amin'ny maminy eo anilanao. Misaotra fa ianao no manolotsaina sy mampianatra, mampahafantatra anay ny tokony atao. Misaotra Tompo fa ianao no mampahery anay isan'andro isan'andro. Misaotra Tompo fa mbola tsy nafoinao izahay. Misaotra Tompo no ny faharetanao aminay. Misaotra Tompo no ny famindraponao isan'andro. Eny, isaorina ny Tompo no ny fanomezany tsy azo tononona. Amen. Isaorana, isaorana, Jehovah tomponay. Isaorana, isaorana, Andriamanitray. Fa be fititona mitotianay. Panjaka ty pamindra foderaina ianao. Isaorana, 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 fa be fiantra ianao. Panjaka be fity. Isaorana, isaorana, ny tomponay. Isaorana, isaorana, ny tomponay. Itany aty mandray fitahiana, ny lanitrary mamoaka iso. Ka misy toko ny vokatra tsara, Jehovah tsy toa manambinanay. Perana ny anaranao Andriamanitray. Efa liza aiza manao mihiranay. Isaorana, isaorana, Andriamana harinay. Panjaka be fity. Terana ny anaranao Andriamanitray. Efa liza aiza manao mihiranay. Isaorana, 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 Andriamana
marinay mpanjaka be fity. Isaorana, isaorana, Jehovah tomponay, isaorana, isaorana andria manitray, fa be fitonay mitotyanay, mpanjaka ty mpamindra foterana ianao. isaorana, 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 isaorana fa be fiantra ianao, mpanjaka be fity. Isaorana, isaorana ny tomponay, isaorana, isaorana ny tomponay. Eny ry tompo tsara indrindra, misaotra anao tokoa izahay. Tena be fitiavana ianao. Ny lalina nefa dia izao. Mahay mandray ny fitiavanao izahay. Fa tsy mba hainay ny mitinina manay tahaka ny tenanay. Tsy mahay mamela heloka izahay. Tsy mahay manadiny ny ratsy nataon'ny hafa anay izahay. Ianao anefa rehefa misy fahadosoanay no levoninao tahaka ny fandevona ny zavona ny fahotanay. Andriamanitro, tsy mahavaly fitito zazy izahay. Mamelany elokay ary amboary izahay mba ho tonga tena zanakao. Raio, miasa ao anatinay. Avelao ny fahadosoanay rehetra teo anatrehanao. Tsaronay hoe mitafitafo ny fitiavanao, mitafitafo ny fahasoavanao. Nefa indrisy tompo, sombitsombiny no voatolotray anao. Mitaraitana miepaka mandraka riva izahay. Mamelany elokay. Raio, tamin'izay fotoana mety nahatonga anao tsy nisandratra teo amin'ny fiainanay. Mamelany elokay. Fa ny sitrakay dia hoe misandratra mandraka riva ianao, satria mendrika izany indrindra ianao. Mamindrafo aminay, fa tsy hainay ny manandratra anao amin'ny fonay. Amboary izahay mba ho fanandratana anao hatrany hatrany ny fiainanay. Mbetika tompo, ny ngidy no hita eo amin'ny fiainanay, ny ngidy ny voatanisanay. Fa ny amaminao tsy ampy eo am-bavanay. Raio, mamindrafo aminay. Ianao tsy mba mamingavinga. Mbetika nefa masika izay olombelona, masika izay Andriamanitra. Amboary izahay mba ho malemy fanazy tsy miavina potahaka anao, ry Jesosy Kristy. Miasa ao anatinay ao, tefeo izahay olona araka ny fonao izay anao ny sitraponao rehetra. Ray masono, fenoy ny fanetretena, fenoy ny fitiavana izahay. Miasa ao anatinay, esory ny tsy fitiavana rehetra. Amboary mihitsy ny masonay, hadio hanome voninahitra anao. Amboary ny sofinay mba ahaizanay manavaka ny zavatsoa hiala amin'ny zavaboana. Amboary ny vavanay
mba ho tena volamena tokoa no mivoaka ny vavanay. Amboary izahay Tompo, ho anao tanteraka, ho anao manontolo, ho anao feno. Mamelany elokay, de miaino ny vavakay, ry Andriamanitra ray. Fa amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen. Ry havana malala, hoy ny voasoratra ato amin'ny Salamo 3:1. Andininy 9, mamindra fosy miantra Jehovah, maharo-po sady be famindrapo. Tsy mandahateny mandrakariva izy, na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao amintsika araka ny fahotantsika izy, na mamaly itsika araka ny helontsika, fa tahaka ny ahavo ny lanitra ambonin'ny tany no aben'ny famindrapony amin'izay matahotra azy. Tahaka ny alavitry ny atsinanana amin'ny andrefana no alavitry ny anesorany ny fahotantsika amintsika. Tahaka ny fiantrany ray ny zanany no fiantrany Jehovah izay matahotra azy. Fa izy mahalala ny toetsika, ka mahatsiaro fa vovoka isika. Fa ny famindrapon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra, ka ho mandrakizay amin'izay matahotra azy. Ary ny fahamarinany miatra amin'ny taranaka, dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro ankatony didiny. Koa hoy ny tenin'i Jesosy Kristy,
ato amin'ny jaona 9:20. Izaho koa dia tsy manamiloka anao. Mandehana, ary amin'izao sisa izao, dia aza manota intsony. Ivavaka isika. Eo anatrehany izany teninao izany, Tompo. Misaotra anao mitafitafy izahay. Fa fitiavana tokoa ianao. Miasa ao anatinay, tsirairay avy, izay mandrezo onjam-peo zao. Mba tsy hanao tsinitsinina izany famindram-ponoso amelan-keloka ao izany. Ho voarainay tsirairay, ho tafitany anatin'ny fonay ane, izany teninao izany. Hamaka lalina, ary ahatonga anay hanaja anao bebe kokoa indray, hanaja bebe kokoa hatrany, fa tsy sanatria mahalala izahay hoe mamindra fo mandrakariva ianao, dia anao adalana hoe ini manota, satria fantatray loatra ny teninao milaza fa raha mini manota izahay, dia ho very mandrakizay, satria tsy misy fanatitra ny amin'ny ota intsony. Raha io, amboary izahay, ho feno ny fanahy ny fahatahorana anao. Amboary izahay, mba ho mendrika anao tokoa, miasa ao anatinay. Esory izay tsy nambolenao. Ary dia androso amin'ny fahamasinana ane, izahay tsirairay avy. Indreto izahay, mbola hiaraka hika ny fankasitrahana ianao. Misaotra Tompo. Amen.
Ianao ary no ampaherina indray ry Andriamanitra ray amin'izao ankehitriny izao, ampianatra anay ny sitraponao. Ianao no hiasa ao anatinay, anome anay ny fahakingatsaina sy ny fahazavan-tsaina, ahatakarana ny sitraponao izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Ianao no hiteny aminay, ameno anay amin'ny fanahy masina, ka ho tafapaka tanteraka any anatin'ny fonayany ny afatrao, ho fiainanay isan'andro. Miasa mahery Tompo, sokafy ny masom-panahinay, ary te ianao mihitsy no angatahanay hiteny aminay ry Tomponay tsara indrindra, amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay raisitsika amin'izao ankehitriny izao, ry havana malala ao amin'ny Tompo, dia izay voarakitra ato amin'ny Salamo 5:17. Salamo 5:17 ny 17. Toy izao no fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ry Israely o, Matokia any Jehovah, heriny sy hampingany izy. Indrindra ny tapany voalohany hoe, ry Israely o, Matokia any Jehovah. Angamby ianao mety hiteny hoe, totsy ho azy zany ilay teny, satria ho an'ny Israely. Izao no voasoratra ato amin'ny Romanina 7. Romanina 7 andininy 9 hatramin'ny andininy 10. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Kanefa tsy lazaiko fa foana ny tenin'Andriamanitra tsy akory, fa tsy izay rehetra avy amin'ny Israely no Israely. Ary na dia taranak'i Abrahama azy ireo, tsy dia ary zanany avokoa, fa avy amin'ny Isaka no antsoina izay taranaka ho anao. Zany hoe, tsy ny zanaky ny nofo no zanak'Andriamanitra, fa ny zanaky ny teny fikasana no isaina ho taranaka. Dia hoy koa izy ato amin'ny Galatiana 5. Galatiana 5 andininy 7.
Fa raha any Kristy ianareo dia taranaky Abrahama sy mpandova araka ny teny fikasana. Araka izany, raha any Kristy ianao, raha efa nandray an' Jesosy ho tomponao sy mpamonjinao ianao, raha any Kristy tokoa ianao, ka io tenanao io tempolon'ny fanahy masina fa tsy sinagoga ny Satana, dia ianao indrindra no itenenan'Andriamanitra izao teny izao: ry Israely io, Matokia any Jehovah. Ry Israely io, Matokia any Jehovah. Efa niantso ny anaranao ianao hoy Jehovah Andriamanitra ato amin'ny Isaia 3:7. Araka izany, ny anaranao mihitsy no iantson'Andriamanitra anao, de tohizany aminy hoe Matokia any Jehovah. Ny azany zao de hoy Andriamanitra amiko: ry Marthe Hervée, Matokia any Jehovah. Raha Saondra no anaranao, de miteny aminao Andriamanitra manao hoe: ry Saondro, Matokia any Jehovah. Raha Vololona no anaranao, de miteny aminao Andriamanitra hoe: ry Vololono, Matokia any Jehovah. Raha Indrina ny anaranao, de miteny aminao Andriamanitra: ry Indrino, Matokia any Jehovah. Miantso azy ianao Jehovah Andriamanitra amin'ny anarantsika tsirairay avy, Matokia any Jehovah hoy izy. Antsoin'Andriamanitra atoky azy isika, fa angamo ny olona rehetra rehefa injay nametraka ny fiainany amin'ny tompo, rehefa nanaiky an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, tsy efa tonga ve de matoky an'Andriamanitra? Ry havana malala, izany tokoa ny tokony ho lojika. Ataonao ahoana moa ny fametraka ny fitokisanao? Ataonao ahoana raha tsy fantatrao lay ametrahanao ny fitokisana? Te hampatsiahanao indray amin'kehitriny fa ny anarany atao hoe mahagaga, mahay manao fahagagana ngezabe ao amin'ny fiainanao izy. Ny anarany atao hoe mpanolotsaina, ary de milaza aminao izy amin'ny Salamy 2:8, hanolotsaina anao aho izy, hampianatra anao ny lalaka alehanao, hitsinjo anao ny masoko ka hanolotsaina anao aho. Ny anarany atao hoe Andriamanitra mahery, tsy misy fisainana na fahendrena na fahalalana izay mahaleo azy. Araka ny voasoratra ao amin'ny ohabolana 2:2. Ny anarany atao hoe Rainy ny mandrakizay, fa izy no niaviany zao zavatra rehetra zao, izy no miazona azy, ary izy koa no antony, izy no membonahitra mandrakizay fa azy izao rehetra izao. Romanina 2:9. Andrian'ny fiadanana. Eny, fiadanako no avelako anareo i Jesosy. Ny fiadanako no omeko anareo, tsy mba tahaka ny fanomeny zao tontolo zao ny fanomeko anareo. Aza malahelo na matahotra ny fonareo. Jaona 4:7, Andininy 7:20. Ary hoy ny teniny ao amin'ny Jeremia 1:12, mahatsiaro aho ahatanteraka ny teniko. Eny, ny fanekeko aminao izy fiainana sy fiadanana. Malaki 2:5. Mbola nantitra terin'i Jesosy Kristy izany,
atao marika toko 10. Marika toko 10. Andininy 7:30 manao hoe: hoy Jesosy, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy olona efa nafoy trano na rahalana anabavy na reny na ray na zanaka na tany no ny amiko sy ny filazantsara ka tsy handray 100 eny amin'izao andro ankehitriny izao. De trano sy rahalahy sy anabavy sy reny sy zanaka sy tany mba amin'ny fanenjehana, ary amin'ny andro avy de fiainana mandrakizay. Zany ny lazainy tenin'Andriamanitra, ary mahatsiaro ny tompo ahatanteraka n'izany teniny izany. Matokia azy ve ianao? Matokia azy ve ianao ry havana? Hoy ny teniny ry Israely eo: matokia any Jehovah ianao, matokia any Jehovah. Matokia azy ve ianao? Matoky ve ianao fa marina izany teniny izany? Raha toka mahatoky azy isika, de tsy tokony hanana inona na inona eo fiainantsika mihitsy isika, na dia kely akory aza, satria azo antoka tanteraka izy. Azo antoka tanteraka. Raha toa ilay manam-pahaizana anankiray, ndeha ataontsika hoe manana mari-pahaizana faratapony avy eny amin'ny anjerimanontolo, asaina hanao fanadinana, ary ny fanadinana atao de ny hoe soratiny abdi. Atahotra ve izy satria manao fanadinana? Satria hoe fanadinana tsy inona io ka angofotra ve izy? Ao aminy fahalalana, ary zavatra maivana de maivana aminy izany. Iomehezany fotsiny izany. Ry havana, raha ao anatintsika tokoa Jesosy Kristy, tokony ho feno fahatokina azy sika, satria ny Andriamanitsika dia Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahery, Andriamanitra tsy toa. Tsy misy zava-mahagaga zay tsy hainy, araka ny voasoratra ao amin'ny Jeremia 29:7-20. Fa zay zavatra rehetra de hain'Andriamanitra. Hoy ny teny eo amin'ny Marka 10:7-20. Noho izany indrindra no tsy tokony hampanahy atsika. Raha matoky an'Andriamanitra tanteraka tsika hoe ao anatintsika Andriamanitra, tsy manana inona na inona isika. Eo amin'izao fahasarotam-piainana izao indrindra no isotonana an'Andriamanitra tsika anana fahatokiana azy. Sarotra ny fiainana, nefa fantatsika loatra fa zay miaraka amin'ny Jehovah Andriamanitra tsy mba angozoozo na aoviana na rahoviana. Hoy ny teny ato amin'ny Salamy 7:30, efa mba tanora ihany aho, ary efa antitra ankehitriny, fa tsy mbola hitako izay marina nafoy na ny zanany mangatakanina. Andriamanitra tokoa mantsy no efa nanome teny hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako aoka ho adidiko ihany. Andriamanitra lay efa nanapirofo ny heriny tamitsika, mofo 5 sy azan-drano 2 nampitomboiny na voky olona jiomby 10,000, arak'izay voasoratra eo amin'ny Jaona 9. Ary tsy tamin'izay ihany no nanaovany fahagagana tahaka izany,
Fahitantsika ao amin'ny Marka 5. Hoy Jesoa ato amin'ny 9:7 hatramin'ny 1:20. Marka 5, 9:7 ka hatramin'ny 1:20. Rano mofo 5 no novakiako ho an'ny 5,000. 4 arona moa no sombitsombiny nangoninareo, hoy ny mpianany taminy. 12. Ary rano mofo 7 ho an'ny 4,000. 5 sobiky moa no sombitsombiny nangoninareo, dia hoy ny mpianany 7. Ary hoy izy taminy: mbola tsy mahafantatra ihany va ianareo? Fanontaniana petraka Jesoa amintsika koa izany ankehitriny. Mbola tsy mahafantatra ihany va isika? Fa iza moa ty Andriamanitra zay tompoitsika ity? Nahoana isika ny kivikivy eo amin'ny fiainana? Nahoana isika ny tsy mahay miantoraka eo aminy? Nahoana isika no manahy? Ry Israely o, Matokia ny Jehovah. Ary hoy ny afatra ato amin'ny Filipianina 4:4 andininy 5 manao hoe: aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Izany no antsony Tompo aminao. Aza manahy. Mahatoky ny Andriamanitra izay vavahantsika. Koa amin'izany Matokia azy. Angambe ianao mety hiteny: ka nahoana ary ny tsy sakafo be dia be foana ny ataon'ny loko? Fa nahoana ny mandalo tsy fisiana? Nahoana no mandalo fahasairanana? Mamaly ianao ny Tompo ato amin'ny ohabolana. Ohabolana 4:12 andininy 4 tapany voalohany. Hoy izy: ny zavatra rehetra nataon'i Jehovah dia samy misy antony avokoa. Maso koa nefa izany zavatra ataon'i Jehovah Andriamanitra izany. Za mahalala ny hevitra heverako anareo izy, dia hevitra mitondra fiadanana fa tsy loza. Jeremia 7:2-10. Misy antony matoa afelan'Andriamanitra mitrangy reny. Mbetika voasakana ny fitahian'Andriamanitra, satria ny fahotantsika zary hevitra mampisaraka atsika aminy. Manangana hevitra amin'ny fahotantsika isika, ka takona ny fahasoavany. Apetrany reny mba hieritreretatsika, hialantsika amin'ny fahotantsika, atsapatsika fa tsy mety ny ataontsika. Apetrany koa anefa reny mbetika mba hamerana atsika eo amin'izay maso ny tenantsika, satria mety tsy dia mahasoa ity sakafo be ity, fa ity sakafo tsotsotro ity no mety amintsika amin'izao ankehitriny izao. Izy no mahalala izay mahasoa. Toko na ny mpanankarim-be aza, misy fotoana izay ny dokotera tsy mihina menaka, tsy mihina tsira, mety tsy mihina siramamy koa aza. Ny dokotera afaka miteny izany: manaraka isika. Ary tsy eritreretintsika hoe tsy fitiavan'ny dokotera ny mahatonga ny dokotera manao izany. Koa nahoana noho injay Andriamanitra mametra ny eo am-pelantanana no tezitra isika, ka mieritreritra hoe tsy afaka hatoky an'Andriamanitra, tsy hariavana. Matokia an'Andriamanitra, hevitra mitondra fiadanana ny azy, fa tsy loza. Araka iny teniny eo amin'ny Jeremia 7:12 iny. Noho izany, ry Israely o, Matokia ny Jehovah.
Eny, manahy tokoa isika. Mbetika, satria hitantsika fa ny devoly fahavalontsika dia mandehandeha tahaka ny liona mierina mitady izay harapany. To mamely ny atsy, to mitady ampitaraboka ny aroa. Na izany na tsy izany, ry havano tsy efa niteny ve ny tompo hoe izaho izy no hiady amin'izay miady aminareo. Isaia 7:7-5. Miady amin'izay miady amintsika Andriamanitra. Ary zavatra marina amin'Andriamanitra no mamaly fahoriana izay mampahory anareo. Hoy ny teny ao amin'ny Tesalonianina 2:1-9. Eo anatrehan'izany, nahoana moa tsika no anahy? Voasoratra ao amin'ny Exodosy 5:13 fa Jehovah dia mpiady mahery. Noho izany, ry Israely Matokia ny Jehovah. Fa na inona ady atrehanao, Jehovah hiato anao, fa ianao kosa angina. Hoy ny 4 Petrany ao amin'ny Exodosy 4:4. Matokia anao any Jehovah Andriamanitra ao. Fa rehefa izy no miteny izay zavatra no lazainy, dia ainy atao. Hoy ny voasoratra ao amin'ny Romanina 4:1-20. Koa amin'izany, aza manahy ianao. Ekeko fa be ny zava-manahirana, ary tsy ny kristianina ihany no be zava-manahirana, fa indrindra koa ny tsy kristianina. Fa ny zavatra teneniko anao, manana tombontsoa isika, manana ny Jesoa mpamonjy tsika, izay mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana, araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia 4:1. Koa amin'izany, raiso ireny teniny, ry Israely Matokia any Jehovah. Izany Matokia any Jehovah zany ine, tsy matahotra intsony, tsy matahotahotra, satria ny mahery no momba. Tahaka ny fiarakodia anankiray, camion citerne, feno lasantsy ao anatin'ny fiarakodia, feno ny citerne. Matahotra ve izy? Fandrao miainga ao Antananarivo makany Antsirabe, tsy ho tody ny lasantsy? Tsy ry havana, tsy atahotra izy. Miteny tahaka ny Davida, mpanao salamo, ny olona izay matoky an'Andriamanitra. Salamo 7:2. Hoy Davida manao hoe, eny, na de mandeha mamaky ny loasa aloko ny fahafatesana zaho, de tsy atahotra ny loza, fa ianao no amiko. Eny, ny olona zay miaraka amin'ny Jehovah Andriamanitra manana mpiahy, manana mpikarakara, manana pomba, ary izay ny mahatonga ny teny ao amin'ny Romanina 5:1-3:30 hatramin'ny 4:30 manao hoe, inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no ahatohatra antsika? Izay tsy niaro ny zanany lahy, fa natolo ny hamonjy antsika rehetra izy, tsy homeny antsika rehetra miaraka maimaim-poana kova ny zavatra rehetra. Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manamiloka?
Kristy Jesosy no efa maty, eny sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Noho izany, hoy ny tenin'ny Tompo, aza matahotra, minoa fotsiny ihany. Marka 5:4. Izany mahatonga an' Jesosy Kristy milaza amintsika ato amin'ny Marka 2:20, manao hoe manana finoanan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo marina tokoa izy, nazovy no ilaza amin'ity tendrombohitra ity hoe mifindraka mianjera any an-dranomasina ka tsy hanahana ao am-pony, fa iny fa ho tonga ny zavatra lazainy ho azony izany. Koa lazaiko aminareo izy, na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo, minofa efa nandray anareo dia ho azonareo izany. Marka 2:20 hatramin'ny 4:20 no misy izany tenin'ny Tompo izany. Ka inona ny tokony hampatahotra antsika? Esory ny tahotra, fa efa nambara ny Tompo ao amin'ny Jaona 1:4, mampahory io tahotra io. Zay matahotra ho izy dia tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Esory ny tahotra, ry Israely o, Matokia any Jehovah ianao. Na inona seho-javatra hitanao eo amin'ny fiainanao ankehitriny. Asa mety maditra dia maditra ngamba ny vadinao na ny zanakao. Ianao kosa Matokia ny Jehovah, apetrao aminy ny adinao, fa izy no andray an-tanana. Izy no andray an-tanana, tsy mijery ianao fotsiny izy, fa tena onena ny fony mahita ireny rehetrareny. Izaho no hamonjy izy, satria izano ny raketan'ny fitiavana izy, dia hamonjy azy aho, hanandratra azy any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Salamo 1:4. Matokia ny zany tenin'ny Tompo izany, ry Israely o, Matokia ny Jehovah. Eny, matoky an'Andriamanitra, midika izany, ekenao ny teniny, ekenao ny fitondrany. Mbetika mantsy ry havana, na dia manompo an'Andriamanitra izao isika, tsy tena manaiky ny fitondrany. Zavatra madinika dia madinika eo amin'ny fiainantsika aza, dia ahitana hoe tsy manaiky ny fitondran'Andriamanitra isika. Io isosiketaka, samy kristianina izy ireo. Nangataka iso, ketaka, ndao hiaraka amiko, andeho aritsika ianao. Za tsy afaka amin'izany, hoy ketaka. Iny so de tezitra. Ary de raisiny hoe tsy fitiavana azy zany. De raisiny hoe tsy te hiaraka amin'ny ketaka. De raisiny hoe tsy mamaly ny vavaka izay nataony koa Andriamanitra fifanetiny amin'ny vavaka io. Ary de tezitra izy. Ka iny fahatezerana iny nanjary nahatonga azy anana tsy fitiavana ny ketaka. Dinio anie zany, ny marina nefa de izao. Izay ny fitondran'Andriamanitra. Mila mahay manaiky ny fitondran'Andriamanitra isika, hatramin'ny antsipiriana eo amin'ny fiainantsika. Raha nisy asa
Nirinao kanefa tsy azo. Ekeo fitondran'Andriamanitra zay zany ny mahasoa. Tsarovy fa na nisy olona aza ataontsika hoe namingana anao tsy nahazonao azy. De tadidio ny teny eo amin'ny Romanina 5:20. Ny zavatra rehetra miara-miasa soa izay tia an'Andriamanitra. Hain'Andriamanitra ny mampiasa ny zavatra rehetra asoanao. Matokia an'Andriamanitra. Ny an'ny sosiketaka teo, programan'Andriamanitra misoa ny tsy andeha hiaraka miketaka. Nefa de tsy manaiky izy, fa nataony lasa nahatezitra azy izany. Ry havana, mila mahay manaiky tsotra ny fitantanan'ny Tompo isika, ary tsy maka sarotra. Toy ny zazakely anankiray, de ny ony ny zazakely raha ohatra zao no manana zanaka, de ataontsika hoe 9 taona. Miteny azy ianao, andao sika anio miomany ianao, andao tsika anio ho any mahajanga. De inona no miseho? Faly le zaza. Ay, iomana zany ho any mahajanga. Izy tsy mieritreritra mihitsy hoe sao de mahita aloha zany. Tsy any amin'ny eritreriny mihitsy zany. Ny sode tsy any any eritreriny zany. Dadana ineny no miteny, manaiky izy. Raha ho ianao, tsy ho any mahajanga indray isika, fa ho any Antsiranana, hoatray. Manaiky fotsiny zao izy. Raha ho ianao, tsy ho any Antsiranana indray tsika fa ho any Tomasina. De ho izy hoe, hay ve? De manaiky izy. Satria nahoana? Matoky ny ray aman-dreniny izy. Ny olona matoky an'Andriamanitra, manaiky izay hitantanan'Andriamanitra azy eo amin'ny fiainany. Manaiky izay hitantanan'Andriamanitra azy eo amin'ny fiainany. Satria ny sitrapon'Andriamanitra raha teo tsara sady ankasitrahana no marina. Ary ny olona izay matoky an'Andriamanitra ry havana, mana tena mandrakariva ny famonjen'Andriamanitra. Na inona zavatra mitranga, manaiky ny famonjen'Andriamanitra. Raha ohatra ndeha ataontsika hoe tahaka ny ketaka teo, ilaozako ianao soa izy, tsy anereny ketaka mihitsy soa, fa zay zany matoky ny fitondran'Andriamanitra, midika zany manaiky azy. Ninona zavatra mitranga ho fiainanao na inona. Ary loharanom-pifaliana, loharanom-pahasambarana izany. Antsoin'Andriamanitra ianao hiaina izany fahatokiana tanteraka an'Andriamanitra izany. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Hoy ny teny ao Salamo 1:2. Mahatoky an'izay ianao. Raha misy zany zavatra mitranga amin'ny fiainanao, tsy tebiteby ianao, tsy atahotra ianao, tsy ho kivy ianao, fa hiteny ianao tahaka izay voasoratra ao amin'ny Abakoka 5:7 hatramin'ny 9 manao hoe: fa na de tsy mamontso naza ny aviavy, ary tsy misy voany ny voaloboka, na de mahadiso fanantenana aza ny oliva, ary tsy mahavokatra hoanina ny sa, na de vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala, ary tsy misy omby ao apahatra, nefa za de mbola hifaly amin'ny Jehovah ihany,
sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Jehovah tompo no tanjako, ary manao ny tongotro ho toy ny an'ny diera vavy izy, ka mampandeha ahy any amin'ny avonako. Izany ny lazainy ny tenin'Andriamanitra. Izany ny tokony ho fiainantsika, manantena mandrakariva, ilay tanjatsika, ilay heritsika, ilay fanantenantsika. Tsy milofika. Tadideo, fa fitaovam-piadiana omeny satanantsika mandrakariva ny fahakiviana. Atsipazo zany, ialao zany, fa ny mora-kivy dia anenina tokoa, hoy ny hira an'ny protestanta. Eny, mila mandroso isika riavana, mandroso amin'ny fanarahana an' Jesoa. Mila mijoro tena kristianina matoky an'Andriamanitra isika. Izany fatokinan'Andriamanitra izany tsy ampy eo amin'ny maro, ka mahatonga azy ho kristianina osa, ho kristianina kivy lava, ho kristianina tsy mahavita na inona na inona, ka mahatonga ny jentilisa miteny hoe fanahosany ao anatiny. Ry afako malala, ifanambarany tompo amin'ny Timoty 2:1-7, fa tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahonona tena. Koa amin'izany, lay fanahy mahery ao anatinao no aoka ahatonganao atoky azy hatrany, tsy hivena, fa ahefa betiko amin'ny fanompoana azy. Andeha hivavaka isika. Ry tomponay tsara indrindra, isaorana ianao, izany fampahirezanao anay izany, hamaka lalina sy orina mafy ao anatinay an'izany. Amboary izahay tompo, amboary ho tena mahatoky anao. Rirainay masina indrindro, mamelany elokay, fa tena hotany tsy fahatokinay anao. Amboary izahay, ho tena mendrika ny filazantsaranao. Amboary izahay, tsy anao adaladala intsony, hiasa ao anatinay ane ianao. Ahatonga anay olona araka ny fonao, hahery amin'ny herin'ny faherezanao, fa efa niantso ny anaranay tokoa ianao. Feno fifaliana ny fonay, na inona ady atrehan'ny tsirairay. Amin'ny anaran'i Jesoa tompo. Amen. Sento la visa o meu fumatuki arimino anda manja piano
lalana ety. Ekenalayo ny fitiavanao, nalemena no tafinao, nerinao tsito, fa ampy ho andany fahasoavanao, mandrapiana ny fanjalana ety. Hazavaony taratraony aizinao anatina, ka soloy fomadio sy vaovao, tantalo sy vimbilo kony lalana. Oari andanitra, ianao ary tompona Isandriamanitray, no hiasa mahery ao anatin'ny fiainanay tsirairay. Hitanao avokoa ny ady atrehan'ny tsirairay avy. Ao ireo manana vady maditra, tsy miraharaha mihitsy ny ankohonany. Matokia anao izahay. Ianao anie Tompo, ahatonga saina azy ireny. Anana ny fanahany fahatahorana anao, androsony amin'ny finonanao, ahatserovany tena ka hitodiany aminao. Hitanao ireo mampiasa heriny maizina mba hitazonany azy ireny. Andriamanitro, efa niteny ianao, lehibe izay ao anatinay noho izay ao amin'izao tontolo izao. Koa raha vao zany asany maizina izany, tsy anakery, tsy anapahefana. Matoky anao izahay. Ry tomponay tsara indrindra, tsy miafina aminao ireo manana zanaka tena mafy loha, ary tena voasarika izao tontolo izao. Hitanao ny sento sy ny alahelo ny mpanomponao. Noho izany, mivavaka aminao izahay. Tsy mahay manova fon'olona izahay. Ianao no anovany fovato, anjary fonofo. Ianao no ampiasa izay rehetra manodidina azy, ahatonga saina azy hiala amin'ny faratsiana. Hitodiany aminao tanteraka, ka anana anao anie izy. Tsy miafina aminao ireo izay sahirana ara-pivelomana amin'izao ankehitriny izao. Ianao lay nampitombo ny mofo dimy sy azan-dranondroa, avoky olona tsy midimy arivo. Ianao no angatahanay mba hiahy ny mpanomponao, amany olany arabola. Ianao no angatahanay ny afaka ny tsirairay amin'ny trosa, ka ho tanterahanao amin'ny reto mpanomponao anie ny teninao hoe ampisambotra ny firenena rehetra ianareo, fa ianareo kosa tsy hisambotra. Ray masino, mahatoky anao izahay. Ianao no ametrahanay ireo manana tsy fahasalamana rehetra. Ianao anery Tompo, anongotra hatramin'ny fakany ny aretina,
anaisotra izany tsy anakery tsy anapahefana amin'ny tsirairay avy aminay. Anipizany any amin'ny elo mirehatra-afo. Ary dia atanjaka sy ho salama avokoa izahay rehetra, ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy. Ho salama sy ambinina amin'ny zavatra rehetra, tahaka ny anambinanao ny fanahinay. Matokia anao zahay Jesosy, anatanteraka izany. Fa fantatray fa mahatsiaro anao, anatanteraka ny teninao. Ianao aniry Tompo, ampisondrotra ny fari-piaina ny tsirairay avy, ka tsy orin zava-tsoa ny mpanomponao, fa hatsapaka ozany fitahinao isan'andro isan'andro. Ianao aniry Tompo, ampitombo ny finoanay sy ny fitiavanay ianao. Ahatonga anay ho resy lahatra ny amin'ny fahatsaranao isa-tsy gondram-pahavelomanay. Ianao aniry Tompo, hiasa mahery, andamina ny kitoatoana rehetra eo amin'ny fiainany tsirairay avy. Ianao mahita an'ireo olona manana olana arak'asa, ianao aneno hamaza ny olan'izany. Ianao aniry Tompo, hijery ity firenena ity, androso lalandava tokoa n'ity firenena ity. Ary dia hisy filaminana, fandrosoana, fivelarana, ka ny fari-piainan'ny malagasy tsirairay mihitsy no ho hita hoe tena miamandroso. Matokia anao zahay, fa vavaka sandratra mandrakariva eto amin'ity radio vaovao mahasoa ity izany isan'andro isan'andro. Ary ianao nilaza taminay fa na inona angatahnay amin'ny anaranao Jesosy, dia omenao izany. Ary raha misy koa roa ianao mifanaiky angataka zavatra amin'ny anarako, dia ataoko izany. Ianao aniry Tompo, andrava ny sakatsakana rehetra amin'ny fanitarana izao onjam-peon'ny radio vaovao mahasoa izao eran'ny Madagasikara. Ianao ry Tompo, zay nanome anay ny baiko hitatra amin'ny akavia sy akavanana, izay nanome anay ny baiko hanao ny asanao. Ianao aniry Tompo, andray atanana, ka ho aseho anao mihitsy fa raha avy amin'Andriamanitra izany, tsy azo niza sakanana, fa mitsangana ho mpiady amin'Andriamanitra izay rehetra misakana izany. Apetraka aminao izany, matoky anao izahay. Ianao aniry Tompo, hitantana sy hivimbana ny tsirairay, hiaro ny tsirairay tsy ho azon'le ratsy. Hitanao fa meromotra mihitsy Satana amin'izao ankehitriny izao. Mivavaka aminao izahay, ravao ny asan'ny Satana Tompo, tsy anakery ao amin'ny zanakao Andriamanitra. Arovy na ny trano na ny fananana rehetra izay apetraka ao amin'ireo rehetra manompo anao marina. Ianao aniry Tompo, anafaka ny tsirairay amin'ny fahazarany ratsy rehetra, ary ampandroso ny tsirairay avy amin'ny fanarahana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay izany vavaka izany aminao, Andriamanitra iray. Amen. Ritumpu
Izao nolazain'i Jehovah tompony maro ho anao. Miobiry izy io na zanakavavy. Manova feo fifaliana ry Israely. Mifalisy miravoravoa amin'ny fonao rehetra ary Jerosalema zanakavavy. Jehovah efa nampitsahatra ny fitsarananao ka nandroaka ny fahavalonao. Jehovah mpanjaka ny Israely no ao aminao. Tsy ahita loza intsony ianao. Amin'izany andro izany, dia ho lazaina amin'ny Jerosalema hoe aza matahotra ary aza miravoravo tanana ry Ziona. Jehovah Andriamanitrao no ao aminao. Mahery izy ka amonjy. Iravoravo anao amin'ny fifaliana izy. Hosondriana amin'ny fitiavana izy. Ifaly ianao amin'ny fiompiana izy. Ho azy eny ny fanjakana sy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Niombonantsika teo ny fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny radio vaovao maso.